Manome lanja ny voninkazo sy ny manodidina azy ilay hetsika karakarain'ny fikambanana Ceinture Verte etsy amin'ny Tranombokim-pirenena. Fetin'ny reny rahateo moa ny andron'ny alahady, mifanandrify amin'izay fankalazana izay ny hetsika ary dia hanome fahafaham-po ny mpitia voninkazo sy ny manodidina azy izany ny fikambanana. Hanome tolotra manokana ho an'ireo reny tonga mitsidika sy mividy voninkazo etsy amin'ny hetsika varotra sy fampiratiana voninkazo sy voankazo karakarain'ny fikambanana Ceinture Verte ny mpikarakara. Amin'ny asabotsy izao no hanomezana izany etsy amin'ny tranombokim-pirenena. Voninkazo karazany maro no hita eny an-toerana mandritra ny hetsika izay ahitana plante verte, cactus, plante grasse sy ireo maro hafa. Ny tombontsoa lehibe indrindra amin'ny ceinture verte dia zavatra efa maniry tsara, efa nokolokoloina sy efa nompiana tao daholo izany ny zavatra atolotra fa tsy hoe zavatra hoe vao tonga na na hoe ambolena. Ny tolotra azo tenenina izany dia efa misy daholo angamba ny vary, ny teny, ny voninkazo rehetra izay tadiavina. Efa maro ireo olona tonga nitsidika sy nividy voninkazo tamin'ity andro voalohany ity. Ankoatra ny maha haingo sy ravaka dia isan'ny manala ny rarin-tsaina sy sorisory andavanandro ny voninkazo, raha ny nambaran'ireo mpankafy tonga nitsidika ity hetsika karakarain'ny Ceinture Verte ity. Mitondra fahafinaretana, mitondra hafaliana, ohatry ny hoe mamahavaha an'ilay olana andavanandro eo ny fikarakarana ho azy e. Nanomboka androany ary tsy hifarana raha tsy ny asabotsy izao ny hetsika varotra sy fampiratiana Tanterahin'ny fikambanana Ceinture Verte amin'ity ankatoky ny fetin-dreny ity. Tanjon'ny fikambanana no hahatonga ny Malagasy ho tia sy ho tia mikolokolo voninkazo. In'efatra isan-taona ny fikambanana no mikarakara hetsika tahaka izao, ka aorian'izao dia amin'ny volana semptambra indray ny hetsika manaraka. Eny ary tompolahy sy tompokovavy, iny fanadihadiana mahafinaritra mahakasika ny zavamaniry iny ihany koa no entina hisarahana aminao indray amin'ity takariva ity. Ankasitrahana feno ny fiarahanao tamin'ny fahitalavitra MATV tao anatin'izay fotoanan'ny fampahalalam-baovao izay. Mbola mitohy hatrany ny fandaharana, ny tena kosa dia mametraka ny veloma mandra-pitafa ho amin'ny rahampitso indray. Veloma tompoko. Art, vivre et entreprendre en toute sérénité. Nanolotra anao teo ny vaovao.